Atsipony kôso ansema natsofina, atsipony tady ny atandriko ny omby fansipa amizao efa mamo ny sofina ka mila mahay fa sao te hanoto am-bavy ny tsiky voalohany fampandika etsy ny lohany ny alina ianao metroany ny maraina ianao manafotoany nefa izy avy eo rantoany ianao no antsoniny kôsy laveritra ny hafatsany fa sao de heverinao mamazivazy tsy misy manjary ianao raha nalazo fa nentanao aza mela ho anazy nampanjivonana ianao mariazy vao lasa ndry de efa mampamay Io tapitra hatreo ny hoavinao. Mbola sy tsara ara-kiovy ianao. Mba aiza mandinika ty ny sao fa fitiavana anie ho tsy kilalao fa mpandika mody mipôzy hoe fitiavana no fanafodiny ao k'aza jerena pôzy nefa ny saina mikendry ny vodiny ao Nenina ny ao an tsy tiako ho hita hitanao avy eo hipitrapitra lany mamy ty avy eo vao fitra inona ny antony kay le ditra naperan'ny maso dia ontsaontsa le rendrarendranao anie nanonja na letrehtra hisotro hifoka le mpantso tsy hita fenao bevoka. Mila mandinika tsara ny bary vao manao izay zavatra tokony atao. Aza manaonao foana raha mbola mety no sao dia ditra ianao. Kôjiko mba araho, ianao io atenjao. Sao fa tsy mba star loatra ianao fa tsapa hitanao. Fa fehezo mitsangana tsy omemena izay rehetra mikôty. Mbola be ny lalana diavina ianao mbola kely fa aza maiky misaoty. Hoe hanantona an'izay be sôsy na ny ratsy na ny bôgôsy. Tsy mba kely tsara ho avy ianao torohevitry ny ataovy tsara ny paosy. Ny hatsarana anananao ve manasa anao dia hanidina Nefa ny anao dia kilalao ho am-poto rehetra te hinana. Mihinana tsy te hinana na mibana ny ho anankikina. Ianao mba am-paosy nandalo sekoly fody ve no atao bizina. Tsy kisma na hoe tifitra fa marina ny any tenenina. Sao dia very fanahy mbola velona te hisahirana sy penipenina. Teraka tsy hanambady ny zaza vonoina ao aoriana ho afenina. Sahirana hitady vady. Teny ny vatana amidy eny an-tsena. Te hanenina, te haninona, hisotro toaka hanala eritreritra. Raha zay ny hitanao fa masoa dia zao no lazaiko enao diso hevitra. Tady ny hasoanao za matoa za mikôzy f'enao aza tezitra. Maro ny fakam-panahy misintona zany mahaiza milefitra. Fa matetika ny lehilahy dia mitetika fotsiny vatanao. Aza raisina ho sermona fa za mikiry mba tsy halavo anao. Matoa mananatra ny anadahy hoe fidifidio ireo namana. Izy badina hita fiainam-boto ny ditra rehetra. Sy ny hadalana. Mila mandika tsara ry bary vao manao izay zavatra tokony atao. Aza manaonao foana raha mbola mety no sao dia ditra elao. Kôjiko mba araho, elao io atenjao. Sao fa tsy mba star loatra ianao fa tsapa hitanao. Fa fehezo ny vatana tsy omemena izay rehetra mikôty. Mbola be ny lalana mikiabo ianao mbola kely fa aza maiky ny saoty. Hoe hanantona an'izay be sôsy na ny ratsy na ny bôgôsy. Tsy mba kely tsara ho avy ianao torohevitry ny ataovy tsara ny paosy. Mila mandika tsara ry bary vao manao izay zavatra tokony atao. Aza manaonao foana raha mbola mety no sao dia ditra elao. Kôjiko mba araho, elao io atenjao. Sao fa tsy mba star loatra ianao fa tsapa hitanao. Fa fehezo ny vatana tsy omemena izay rehetra mikôty. Mbola be ny lalana mikiabo ianao mbola kely fa aza maiky ny saoty. Hoe hanantona an'izay be sôsy na ny ratsy na ny bôgôsy. Tsy mba kely tsara ho avy ianao torohevitry ny ataovy tsara ny paosy. Yeah, dia zay le kôzy, Mailo ry sipa, Nja, Urban, IMNC.